taorian'ny Rara izay nahazahoany lefitry ny PDS faharoa eto Mahajanga ny mandat de dépôt ny zoma lasa teo dia ny mahakasika ny fandravana ny trano izay voalazany moa fa tsy tompona ndraikitra tamin'ny fanomezana baiko mahakasika ny fandrodanana trano io izy ka niakitra tribunal Rara rehefa nisy ny fanaovany bianco fanadiadiana mahakasika ny fitoriana sy ny fampafantarana izay nataony victime mahakasika an'izay Rara izay dia nihetsika ireto mpiasan'ny komina ireto eto anolohan'ny lampanantanana tamin'ity maraina ity izay mandraona fa mety ampikatona ny komina ambonivohitry Mahajanga tsy misy asa zany mpiasa ary miteny koa mory zareo fa tsy anaiky io vokatry ny didy izay fampidirana amponja io lefitry ny PDS faharoa eto an-tampon-tanànan'ny Mahajanga io Sura baventy maneho tsy fangasitrahana ny didina voaka ny mpitsara tao amin'ny fitsarana ambaratonga voalohany tamin'ny zoma teo sy fitoriana nataon'ny bianco no hita amin'ny banderole eto amin'ny lampanantanànan'ny Mahajanga ary feny olona mitangorona sy mivorivory ihany koa ity fitakiana ity izay marinina fa toy n'ilay Rara momba ny dadi lefitra faharoa ny PDS ny Mahajanga ny zoma teo efa nandray fanapa-kevitra ny PDS ny komini ben'ny Mahajanga dia tsy nasiana dikany no take ma magistrat de la village izany hoe ananana porofo mazavatsava izay zavatra siniavin'ny PDS tsy atao hoe tsy nisinia PDS dadi na ny sinia izy na tsy nisinia fa zavatra tsy marokoditra dia tsy ekena izay zanaka Mahajanga izay monina eto an-tampon-tanànan'ny Mahajanga le fojiny ty raha ty dia resaka tany aloha ka io fomban'ny ny komina zany a raha misy olona misy litige na misy zavatra tsy fanarana dia mitaraina le tompontany any amin'ny PDS dia ny PDS amin'izay a mandefa reo inspecteur reo mijery ifotony le tany ka rehefa jereny inspecteur io tany io a dia mazava le taratasy fa anolo da eto ampelatananay ny taratasy maha anazy an'io tany io a dia le tany io zany a dia titre borne izy io titre borne io tany io dikan'izay a ka raha manisy trano anao a amin'ny titre borne'olona dia esory ny voary teo a io trano tsy nahazo analalana io ka zay nahatonga ny président dadia nandefa le camion sy le olona tao anatin'ny inspecteur tamin'anatin'ny fifehezany nandrava an'io tany io rehefa nahazo fakatoavana tamin'ny PDS dia Sylvain mazava zany ny resaka eto fa tokony mba hieritreritra zany ny bianco na le juge ny mitsara an'le raha mba tokony andray fanapaha-kevitra mazava hieritreritra mazava zay vao anao décision mikasika an'izany zay vao anao fanapaha-kevitra na olona tika tokony hoentina hoenjenary na olona tika fa sorabaventy mitaky ny fanafoanana ny bianco sorabaventy mitaky ny fanalana ireo mpitsara zay nitsara ny Rara mahakasika an'izay lefitry ny PDS zay no atsanga ndreto mpiasan'ny komina eto anolohan'ny varavaran'ny komina ambonivohitry Mahajanga ity arak'izay mbola mitohy ny Rara ary mbola tsy fantatra oviana izy ity vao hijanona ireto fitokonana ataony ireto mpiasan'ny komina zay tsy manaiky hatramin'ny farany araka ny nambarany solotenana izy ireo teo iny misy ary ny dinika ambany tafitrano nataony maraina teo niarahan'ireo olobe sy ray aman-dreny amin'ny tanàna tao amin'ny braol PDS tapaka tamin'izany fa mikatona mandritra ny 24 ora andro any alatsinainy 24 martsa ny lampanantanànan'ny Mahajanga taraka n'le toejara eo zany no afantarana hoe mety hisokatra ny komina sa tsy hisokatra ny komina rapitso fa mbola efampidinika sy ireo ray aman-dreny ara-panjakana zay ny aprèmidi ka ta hita eo zany nyfandehany na hisokatra na tsy hisokatra na mety hitoy aza na herinandro na ndroa herinandro raha ohatra ka tsy mivaha zay zay fitakiana zay satria tsy asiana antony zany ny arrêté municipal lalàna ne ny arrêté municipal e matoa napetraka eo ny PDS matoa lany mera le olona zany mampiasa zany lalàna zany mpiatra lalàna ka hoana zany reto vahoaka marobe reto zay simisana izay tiao tamin'ny communi be Mahajanga aty avela iraviravitanina zany zay tokony andefina anavelaeto ka aminay zany tsy mety zany fandikany lalàna zany ka avelao itoy indrindraindrindra io resaka bianco io dia zay sorena amin'ny resaka bianco fa hoana moa bianco tompona ndraikitra ndaza fa hoe kolikoly resaka kolikoly zany tsy manadiady fotony mifaka ny zavatra dossier zay dinindreo fa manampitsambotra olo fahatany ka noho izany zany dia tsy ekenay zany
panovana gulgul zany aminay raha ohatra ka ao mbola mitohy izay zavatra zay tsy ekena izany. Naneo ny heviny koa ny solotenan'ny mpiasan'ny kommune. Mampisy savitaka na mpiasan'ny kommune satria fotaka mavoake fetsy mavoa rano. Matoa PDS mipetraka eo a io solotena mpanjakana eto Mahajanga magistrat de la ville. Ka amin'izao zavatra zao a tsy afaka manao inona na inona mihitsy zay mpiasan'ny kommune na mpivarotra amin'ny lalana na ny fako a satria itory reo olona reo raha ohatra ka sorona mivarotra dia higadra daholo ny mpiasan'ny kommune. Ka amin'izao fotoana zao a dia tsy afaka nay andraikitra zay fa hipetra fotsiny a parapatonga fanjakana foibe tonga eto aminay a manadiady ifotony zava-misy. Ankoatra ny raharaha momba ny fampidirana amponja ny lefitry ny PDS faharoa eto an-tampitanànan'ny Mahajanga dia mitaky ihany koa ny fanafoanana ny sazy izay nahazo an'ilay zazakely izay voalaza fa nanao fihetsika mamoafady ka nampidirina amponja ny marofoto amin'izao fotoana izao ireto mitaky manao fitokonana ireto amin'izao fotoana izao izay voalazana izy ireo moa fa tsy ara-drariny ny fitazomana n'io zaza any amponja io. Ankoatr'izay dia voaresaka koa teto ny raharaha momba ilay tovolahy 17 taona nahiditra amponja voalaza sy voapanga fa nanimba zazavavy 5 taona tamin'ny alalan'ny tanany tao anaty bus. Tafiditra ao anatin'izao olana izao ihany koa ny fandrangitana ara-poko. Asika momba ny toejara nambora ilay zazalahy kely tany amin'ny efa andeha marofoto zany ohatrany mampalahelo any zavatra eo fa raha aminay ray aman-dreny zany adiadiana lalina ilay izy a fomba hoana ho anaty bisy zany anaovana zavatra tsy mandary ohatra zany ary taiza ray aman-dreny ilay zaza ka mampalahelo sanatiambava tsy mandragnitra za eto fa misy resaka foko sakalava sy ireo hoe ataoko hoe zanatany hoe tsy maintsy ampidirina satria io le zanaka ny gadraina any hoe zanaka sakalava ao Ambalamanga hoe azonao zany nidradradradraina eto amin'ity tanàna ty ka ataoko angambany hoe mbola hamafisina eto ny olona tonga mpirotana ty tanàna ty zany tsy ekena velively mihitsy. Araky ny nambaran'ny retoko tokona ireto moa miankina amin'ny famahanan'ny olana ihany ny fijanona ny fitakiana.